Madagasikara ankehitriny. Dia mbola hotohizana foana ve? Ny hetahetanay tanora ho an'ny firenentsika amin'ity 2018 ity. Karakôry antsika namako jiaby, basy eky zay eh! Aleo aminjay eky antsika hiasa am-piniavagna hanompo ty firenentsika ty. Andao nama tsika jiaby hiaraka hanomagna ny ho avintsika dieny zio io ka tsy didy tambany eky fa anao zaho atsika jiaby miaraka no iankignan'ny hamaraintsika mamiritra. Ndao nama tsika hetehatsa amintsika avao fa tsy hetehatsa amy ndaty hafa zao. Andatsaka vako abe hampijoro Madagasikara tsika tô ho triboben'ny ranomasimbe Indianina sy Afrika. Anorana ho trandrahana ho an'ny fiombonana ny teletantsika. Akôry aby sika Ragnandria, magnasa antsika anaby hiaraka hampandroso ny firenentsika ety ifotony sy hiaro ny zon'olombelona. Ndao nama hiary hijoro ho tompon'andraikitra, handray an-tanana ny hoavintsika, ho sahy hanova sy hitondra fanovana. Andao nama handray an-tanana ny fanorenana ny Nosintsika amin'ny fomba hafa tsy misy kolikoly, ao anaty fandriampahalemana sy ho lavitry ny hanoanana. Hiaina araka ny tokony ho izy ny zaza amam-behivavy sy ny tanora ary ny lehibe mbamin'ny zokiolona. Andao isika rehetra hifanome tanana ka hifanohana mba hivoaran'i Madagasikara ho trimobe aty amin'ny ranomasimbe Indiana sy aty Afrika.